2 ans a, de nandeha de 2 taona zany, de mahay be, classe de huitième. De za zany gaga hoe fa maninona ry azy zany? De à l'âge de 10 ans nanala bac, le nandeha gazety iny, afaka bac. De za nefa tsy mba maniry an'izany anao médecine zany. De 17 ans de navita médecine, de nalefa am'izay nanao stage tany Toliary. De rehefa tonga antany Toliary a, de potra tamina voalohany indrindra ny Lucifer. De faran'izany pasteur minola hoe tetetiky ny hoe te andeha seul, de ameko amin'ny pasteur le code-ny. Fakitakitanao amizay rereka mafasotsika lasa miesona irotsakanao politika mba hatavitavy ho lasa mpitrefina reo mpitondra ny fandimbindimby nampianatra atsika nanome lesona. Fakitakitanao amizay rereka mafasotsika lasa miesona irotsakanao politika mba hatavitavy ho lasa mpitrefina reo mpitondra ny fandimbindimby nampianatra atsika nanome lesona. Sao de misy mazotona terepana anao komitina président, mpitambolana, sekretera fitsika tsy mila milodaka ely amy lahady tongava mivory manaova fitafina olona ambony isika irotsakanao politika teneniny akama tongava de ento ny ekipa orle ty tsy rediredy fa amin'ny taona 2013 de misy milaza hitondrany tany tonga de be. Eo satana ny tena hivoaka réel. De malaza sy tena mahoraka fipastera ho ambotsorohitra fa ny devolo no sisa-panohitra apokalipsy akatoavin'ny FMI farijona sy Jeremi de tsy afaky hitondrany ty tany ty. Hivoaka daholo eo anaty apokalypsy io. Mila mahay misolelako manao revina pelaka de tsy maintsy mampiasa koko raha ohatra ka de ahazo kato, raha tsy zany de tapapirin raha vao tsy mijapy train oya. Firifiry no efa nitondra ny liba sy ny robaroba nanamono nanavandoza de tsy nisy nahiditra ponja. Eo satana ny tena hivoaka réel, hivoaka daholo eo anaty apokalypsy io. Tsy maintsy isy balina ihany izy ty raha ohatra ka tena norme de hitady kianja malalaka tery loatra raha Carlton lohateny ivoaka gazety de hoe matiny rapasy mibaolina. De mipetraka indray maiola hoe 2013 de meme be a. Tsy maintsy isy balina ihany izy ty raha ohatra ka tena norme de hitady kianja malalaka tery loatra raha Carlton lohateny ivoaka gazety de hoe matiny rapasy mibaolina. Za pasteur te ho afaka afaoa pasteur. Tsy misy resaka jiolamboto ranom-boankazo ny rano fisotro raha hitapitapo mandana matory ny anainy mpitondra mandroaka devoly laharam-pamehana fandripalemana fa ny devoly tsy mahazo toerana zatra amin'ny liba mangoro-pananana andana mipitsika so ametrahany tanana orle ty tsy manany ihany izana nofy an'ilay mpaminany ilay pastery anao fagagana hitondrany tany de malaza sy tena mahoraka fipastera ho ambotsorohitra fa ny devolo no sisa-panohitra apokalipsy akatoavin'ny FMI farijona sy Jeremi de tsy afaky hitondrany ty tany ty ka mila mahay misolelako manao revina pelaka de tsy maintsy mampiasa koko raha ohatra ka de ahazo kato, raha tsy zany de tapapirin raha vao tsy mijapy train oya. Firifiry no efa nitondra ny liba sy ny robaroba nanamono nanavandoza de tsy nisy nahiditra ponja. De fraction de seconde iny nalaiko any an-tranony any, tsy le zaza en personne nalaina any fa le esprit, misy esprit hafa zay alaina am'le zazakely, de iny no entina any an-trano, de iny mbola miaraka amin'ny mamany sy ny dadany eo, mbola milalao eo iny, de rehefa tapahana am'izay le aty de tsy hita le zaza. Dia tonga dia tonga ao amiko ao. Dia atao ohatran'ireny cochon de lait ireny e. Grillena sy ohatr'izany. Oh, tsy misy resaka jiolahimboto, ranom-boankazo ny rano fisotro, raha hitapitapy mandana matory ny anay ny mpitondra mandroaka devoly, laharam-pahamehana, fandriampahalemana, fa ny devoly tsy mahazo toerana, zatra amin'ny liba mangorom-pananana, andana mipitsika sao ametrahany tanana. Olona ity tsy manana ihany Ty zanany nofy an'ilay mpaminany Ilay pasitera hanao fahagagana hitondra ny tany Dia malaza sy tena mahoraka fy pasitera ao Ambotsirohitra Fa ny devoly no sisa mpanohitra Apokalypsy ankatoavin'ny fmi Fa ry Jaona sy Jeremia dia tsy afaka hitondra an'ity tany ity Ka mila mahay misolelaka ô Manao revina pelaka Dia tsy maintsy mampiasa coco Raha ohatra ka te hahazo cadeau Raha tsy izany dia tapa-frein Raha vao tsy mijapy train Oh ya Firifiry no efa nitondra Ny liba sy ny robaroba Na namono na navanon-doza Dia tsy nisy nahiditra am-ponja. Eh Mayol, fantako ange Pasteur Mayol e. Je sais bien Pasteur Mayol fa tsy délivrance no natao tamiko. Ahoana ny halalanao azy? Ahoana ny nahafantaranareo? Ahoana ny nihaonanareo? Ka enao mijaly Pasteur a. Tena, za zany tena mahatsapa hoe enao moa raha misy tsilo ny tananao a, ka tsy ho afaka ao dia tsy maintsy atolotrao olona hoe ty mba asory. Ohatr'izay za hoe efa mi-augmenter le pouvoir. Dia hoe andeha hitady aho toerana andeha hanafahako an'ilay izy. Dia quand même hoe tonga ao amin'ny enceinte-ny aho, tonga tao aminy hoe za mba hitady fanafahana. Ao amin'ny enceinte-ny aho dia malefaka zany le pouvoir-ko. Dia automatique anazy ako. Dia hypnotisé-ny amin'izay aho satria za mitady fahafahana. Fahafahana ilay tadiaviko fa tsy hoe ampidiro aho, anampidiro aho. Dia natao daholo délivrance comme ci comme ça, aiza ianao, mananona mananona. Dia remarquer-ko amin'izay à chaque fois kely feno délivrance, tsy fanafody eto, eto ambany helony. Ambany heloko pasteur. Dia ianao izany tondroiny an, dia automatique ianao hypnotisé satria eo amin'ny clairvoyant anao ny tondroiny. Dia eo ianao izany dia malemy. Dia rehefa malemy amin'izay ianao an, dia ampidirany. Fohaziny ianao dia ampidirany. Dia avy eo ianao miverina anazy ianao.